fa androantsika miditra ao anatin'ny tontolon'ny rano zanak'ondry tsisy afaka mikitika anao zany tsisy ody mikitika anao zany tsisy olona mikitika anao zany tsisy fahoriana mandany anao zany amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta mino an'izany ve ianao nalatsaka tao andavaka ny liona Daniel satria nangataka tamin'Andriamanitra izy nefa tsy avela izy afaka angataka amin'Andriamanitra na amin'ny olona afa-tsy amin'iza amin'ny mpanjaka Daniel nangataka tamin'Andriamanitra nosamborona natao tao andavaka ny liona fa ny liona koa mahafantatra hoe tsy azo kitiany ity ny anjelin'Andriamanitra niaraka tamin'ny Daniel tao Daniel ndray olona matakatra tsara momba ny anjely izy dia ny diany liona ny dian'ny anjely ny vavany liona tsy afaka nikitika ny Daniel fa nesorony Jesosy nesorin'Andriamanitra ny torimason'ny mpanjaka ny alina iny tsy nahita torin'ny mpanjaka misy torimason'olona isorin'Andriamanitra amin'ity volana ity tsy mahita tory mihitsy izy dia mandinika izy ahoana ny anaovana an'iny olona iny anisoanao izy manao aneo alleluia zany no mitranga mino an'izany venareo misy torimason'olona isorin'Andriamanitra mifoa izy mba hiaritraritra nisoanao fotsiny tranga amin'ity volana ity zany any amin'ny overflow CV mba misy olona mino an'izany tranga zany amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity volana ity foan'ny mpanjaka avy any satria tsy mahita tory nandeha tamin'ilay lavaka ny leona nanomboka ny azo ary Daniel mpanompon'Andriamanitra avo indrindro niova ny fiteny ile olona mitrerotrerona anao io iova ny fiteny tsy zany mihitsy ny fiteny mpanjaka raha latsaka andavaka liona ary Daniel sa mihitsy ny teny izy Daniel avianao fatorany zany ihany tsy zay fa hafa mihitsy fa niova ny fiteny ry Daniel mpanompon'Andriamanitra avo indrindra nitrerona anao dia hivadika fanajana anao izay nikitakitanao dia anajanao amin'izay amin'ity volana no mitranga izany izay nikitakitanao dia anajanao amin'izay averenao vavanao azafady izay nikitakitanao dia anaja amin'izay izay nikitakitanao dia anaja amin'izay raha iso amin'ny anaran'i Jesosy noho ny voninahitran'Andriamanitra mitranga eo aminao ry Daniel mpanompon'Andriamanitra avo indrindro ny Andriamanitra zay tomponao mandaka ariva va navonjy ianao andavaka liona eny ry mpanjaka o Andriamanitra efa niraka ny anjaliny nanakombona ny vavaliona tsy andratra satria fahamarinana no hitany tamiko ary teo anatrehanao kory mpanjaka za tsy nanao ratsy rehefa tsy manao ratsy ianao meninona nkasiparana ataony olona Andriamanitra maniraka ny anjelany momba anao sy miaraka rehefa mandeha amin'ny fahamarinana ianao mety tsy rara iny olona fa Andriamanitra maniraka ny anjelany momba anao amin'ny anaran'i Jesosy nalana niakatra tao andavaka liona i Daniel nakarina ny ala avy ao fa nivady amanjanak'ireo olona ny ampanga azy dia natsipivelona tao andavaka liona narapaka liona misy karazan-javatra mifamadika misy karazan-javatra mifamadika izay nikasaina natao taminao no mitranga amin'ilay mikasy ary zay natao taminao ka tsy navoanao mitranga amin'izay nanao azy io mosavy mahazo anao io amin'ity volana ity io mihitsy no mitranga amin'izay olona nandefa amin'ny anaran'i Jesosy ilay azo natsangany Amana iantonany Mordekay izany ray no niantonany Amana fa i Mordekay no solony toerana tsara toeram-boninahitra nisy azo teo aloha
zany no mitranga amin'ity volana ity ny azo natsangana iantonanao izy no miantona eo lay toerana tsara ny riariavany teo aloha indray no itoeranao ary manoatra an'izany sy mihoatra an'izany io masom-bahoaka no anandratananao tsy hoe misandratra any amin'ny manginginany fotsiny ianao fa hisandratra eo masom-bahoaka ianao hisandratra eo masony tany amamonina ianao hisandratra eo anateny fiarahamonina ianao amin'ny anaran'i Jesosy manambarako izany fanambarana izany za pastor Isidore Andrenerina zay mpiambina eto amin'ny fanany voninahitra no milaza izany fanambarana izany mitsingerina eo andohan'ny ratsy natao fenao afaka velona afaka salama ty volana ity no ahitanao azy nanomboka teo Daniel dia napetraka tao amin'ny toerana ambony teo amin'ny fanjakana ary nambinina izy ao amin'ny apokalypsy 12:11 hatramin'ny 12 dia nare feo mahery tany an-danitra ao nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakana andriamantsika sy ny fahefan'ny Kristiny satria nazera ilay mpiampanga ny rahalahintsika izany nazera zafady mpiampanga ny rahalahintsika iza tsara hoe nazera ilay mpiampanga ny rahalahintsika dia ilay miampanga azy eo anatrehan'andriamantsika andro manalina iza hoe zafady isaky ninona izy miampanga hoe ary izy ireo naresy azy no ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy ary tsy nanka mamy ny ainy itsony izy na dia ho faty azy misy mihaino ve azy ao inona ny asany satana teo le nazera la satana le nazera io so mbola misy tsy mahazo izy moa le nazera satana io nazera inona ny asany miapanga ary amin'iza no hiapangany atsika io ny fiapangana manko any amin'ny fitsarana ny apangana olona any amin'ny polisy any amin'ny gendarme any no hiapangana olona ki satana koa rehefa miapanga dia tsy maintsy any amin'ny mpitsara no hiapangany olona anaty baiboly satana afaka miresaka amin'Andriamanitra Andriamanitra miresaka amin'ny satana satana miresaka amin'Andriamanitra rehefa nisy olona nampangainy satana tamin'Andriamanitra anaty baiboly kanefa olona ambony be ara-pivavahana izany anarany Zakaria pisorina be nampangainy hoe maloto ny akanjon'io maloto pisorina be mpanompon'Andriamanitra avo be zao ampangainy satana eo anatrehan'Andriamanitra pisorina be azy zany ampangainy dia miapanga izy bebe anio nanompo anay nanao fanatitra taty aminay ombo 3 oso 2 ary nomena izy zao io nomena io ombo nomena tanimbary nomena trano nomena zao zafina io enao amin'io mivavaka atao am-piangonanato vany satana miapanga anao natrehan'Andriamanitra zafina io enao ny tsy milala ninina fa dia mivavaka tompo enty ay vonjay ho ay afao dia ozy izy zafina io hitanao amin'izany fa le vavaka ao tsisy dikany mihitsy tsy dikany mihitsy lazao ny namanao mila fahalalana ianao satria misy resaka ana momba anao iza le miresaka satana miresaka amin'Andriamanitra ary Andriamanitra tsy manafaka anao azy zany fa Andriamanitra miandry fahalalana avy aminao satria ny fahalalana ny manafaka anao alleluia fadianina ianao atao délivrance ianao zafina io dimy zahay no ao anatiny io ao zany manaprofo fa nenay izy enao amin'io mety mbola tsisy fombafomba nataonao zany tamin'ny anao manokana
fomba tsampy fa ray aman-dreny benao taninao nanompo azy dia niditra tamin'ireo ray aman-dreninao reo izy ary hatramin'ny taranaka dia niditra tany aminao. Miapanga izy eo anatrehan'Andriamanitra andro ny vavaka ataonao amin'io afao aho Jesosy eo afao aho tsy mahafaka anao zany. Le zavatra lazain'ny Satana marina sa tsy marina? Taovy mafy marina sa tsy marina? Marina. Tena taranaka reo nanompo anareo marina izy. Areo zay moa tonga miaina ao anatina fahoriana lalina. Manompo an'Andriamanitra miaraka amina demony tsy mety afaka, demony tsy mety miala. Fa androany Andriamanitra manome valany. Fa izy reo narisy azy noho ny amin'ny rano zanak'ondry. Sy ninona izy teo? Teny filazana azy, filazana ny Jesosy, filazana ilay zanak'ondry. Avelako kely eo iny idiratsika le Efesianina 1:7. Izy no ananatsika fanavotana amin'ny rany dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny hareny fahasoavany. Iza le izy io? Jesosy. Jesosy no ananatsika fanavotana amin'ny rany. Zany hoe ilay ra nalatsaky Jesosy teo amin'ny azo fijaliana dia fanavotana atsika. Raha iso tsara izany ho fahalalana ao zany. Lay ra nalatsaky Jesosy teo amin'ny azo fijaliana dia inona izy teo zavady? Fanavotana atsika. Izy no ananatsika fanavotana amin'ny rano dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny hareny fahasoavana. Inona ny navelan'Andriamanitra azafady? Ny fahadisoantsika navelan'Andriamanitra. Fahadisoantsika. Inona tsara navelana hoe? Fahadisoantsika. Noho ny amin'inona io? Ra nalatsaky Jesosy. Na hoe ny ra nalatsaky ny zanak'ondry. Aoko fantatra ao zany. Raha mivavaka tsy vitany hoe rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Fa fantaro zany. Izy no ananatsika fanavotana amin'ny rano. Namela ny fahadisoantsika izy araka ny hareny fahasoavana. Avelaka eo indray aloha eny. Rehefa avy eo niverenatsika Colossianina 2:13 hatramin'ny 15. Ary anareo izay efa maty ny fahadisoana sy ny tsy fiforano ny nofinareo dia novelomany niaraka tamin'ny Kristy rehefa navelany ny fahadisoantsika rehetra. Inona ny rehefa navelany? Ny fahadisoantsika rehetra. Ary novonoiny ny soratana ny didy zay niampangatsika. Soratana n'inona zavady? Didy zay niampanga avereny hoe didy. Didy niampangatsika. Nataony inona io? Novonoiny soratanany didy. Novonoiny avereny hoe soratanana didy. Niampangatsika novonoiny. Dia nesorony tsy eo mihitsy zany ka nomboany tamin'ny azo fijaliana. Ary nesorony tsy eo amin'ny tenany ny fanapahana sy ny fahefana ary noho ny azo fijaliana dia nasehony miariary ny fitonan'ireo toy ny fanao izay avy nandresy. Raha ny marina maro amintsika nefa voatolotra ho an'ny Satana
voatolotra ho amin'ny fiainana mangidy no ny fanompona devoly nataon'ireo ray aman-dreny na inona sorona nataony tany de manan-kery atsika dia amintsika taranaka na inona fomba tsara baiboly tsy mifanaraka amin'ny sitrapony tompo nataon'ireo dia misy fiantraikany amintsika taranaka izany ary misy soratanana didy mihitsy aza ny ampangatsika sy tafavoaka io nanompo anay io anay io anay io rehefa ohatrohatran'izao reo dia tsy maintsy maty rehefa tonga amin'ny taona anakaiky ny 30 taona reo tsy maintsy maty zany ny soratananay momba an'ireo anao délivrance atao ambony tao de ozy ny fanahy ahoana mozy no androanao anay ialato ahoana no androanao anay ialato tinge ozy nataon'ny papany sorona satria ozy papany tsy mahavanona vehivavy ry zareo maty daholo ny anabavan'ny papany maty tapitra maty de taranaka avy amin'ny papany tsy mahavanona vehivavy de nandeha de reo zy nangataka taminay mahazo vehivavy de nahazo de zay io zy ny nanome ary tia nay ty natao sorona ho anay ty ary zay no mipetraka ato zay no mibaiko zay no miguide zay no micontrôle zay no miaraka aminy ny anay ty nameny papany anay ampahorinay amponjalinay miditra tao anatina fahalalana moa zay mbola ifampizarako aminao androany de ozy izy zay nge ozy pakatahaka ahoana hoa Mosesy ozy nanoratra Andriamanitra ozy nanoratra tamin'ny vato fisaka de le nomenany Mosesy de zay koa ozy nanoratra misy vato fa nisoratana ny momba ny fiainan'ity olona ity ary io vato ozy eo ambony lohany manindry azy namakaiza zay ny tsy matafavoaka azy ary maro amintsika eto misy soratra mihitsy any ara-panahy miazona ny fiainanao tsy ho tafavoaka soratra fa noho ny amin'ny rany zanak'ondro izy